Eo afaka va ianao? Eo afaka va ianao? Fandarana iarana fiangonana Refy. Fiangonana Refy. Androndrakely. Mpifaliana ry ava-malala no androsoana tokantranontsika tsirairay avy-indray amin'izao fotoana izay fanarantsika ny fandarana dia ho afaka va ianao izao. Fandarana iarahanao amin'ny fiangonana Refy Androndrakely. Ny miaraka amintsika androany moa zany dia ny mpanompon'Andriamanitra vao amin'ny fiangonana Refy ihany pasteur Randrianantenaina Robison Simon no anarako miandraikitra ny sampan'ny fiangonana Refy Androndrakely any Amaro Antsetra ny tenako zany ka manasa antsika rehetra aharitra hatramin'ny farany anaraka izao fandarana izao zany ny tenako ary ety am-piandohana dia manonona sady aho atsapa fahasoavana lehibe isika, atsapa fitahian'Andriamanitra lehibe eo amin'ny fiainantsika isika ka ny herin'Andriamanitra ny ikasika anao, ny herin'Andriamanitra hitondra fanasitranana, hitondra fanafana sy fitahiana eo amin'ny fiainanao zany. Avy hatrany angamba dia ho arosoko antsika aloha ny fandaram-potoana ny fiangonana Refy Androndrakely. Ny fiangonana Refy Androndrakely zany isan-kalady dia manao fotoam-pivavahana izay misy fidirana inefatra. Ny fidirana voalohany dia amin'ny 7 maraina, ny fidirana faharoa amin'ny 7 maraina, ny fidirana fahatelo amin'ny 12 ora maraina ary ny fidirana fahaefatra farany moa dia amin'ny 2 sasany folakandro. Marihana manokana ilay fivoriana amin'ny 7 maraina sy ilay amin'ny 12 maraina misy vavaka sy fanafahana lehibe mihitsy zany atao amin'ireo fotoana anankiroa na le amin'ny 7 maraina na le amin'ny 12 maraina ka dia anasana antsika rehetra izay mbola mahatsapa hoe misy asan'ny devoly mamatotra anao, misy asan'ny devoly tena mbola mangeja amin'ny fiainanao na misy ozina izay mahatonga anao verevitra na karazana ozina maro moa ny ozina izay mety misy eo amin'ny fiainan'ny olombelona ka rehefa hitanao misy zavatra hafahafa eo amin'ny fiainanao, misy ozina hafahafa dia hoy aho hoe tsara aminao mihitsy zany manatrika an'ilay fotoana ataonay ao amin'ny fiangonana Refy Androndrakely isaky ny alahady amin'ny 7 maraina sy amin'ny 12 maraina. Ny alahady amin'ny 7 moa dia misy ny fampianarana ny tenin'Andriamanitra ary vavaka fanasitranana ihany koa ho an'ny olona rehetra izay tonga eo. Ny hariva moa ny amin'ny 2 sasany dia misy ny fanafahana, misy ny fampianarana ny tenin'Andriamanitra, anasana antsika rehetra. Maro no efa tonga fa tsy niala maina, tsy nanenenan'ny olona ny tonga atao amin'ny fiangonana Refy Androndrakely fa nandraisan'ny olona fahasoavana, nandraisan'ny olona fitahiana tamin'ny alahady teo zao ohatra dia niresaka ny mpanompon'Andriamanitra ny amin'ny oziny fahafatesana izay veriko hoe tena ilain'ny malagasy maro ilay fampianarana satria mampianatra ny fiainan'ny olona ao anatin'ny fahafatesana izay zavatra rehetra atao maty daholy, mahaverevitra zany, mahakivy, mampamohy fo fa isaorana n'Andriamanitra ny olona izay nanatrika ny fotoana tamin'ny alahady na le tamin'ny 7 na le tamin'ny 12 io dia mino firen'olo ireny dia natsapa fanafahana lehibe ary tamin'ity herinandro ity dia efa hitany sady eo amin'ny fiainany hoe misy zavatra niova ny fiainany. Mbola tsy diso anjara ianao izay mandre amin'izao fotoana izao satria mitohy hatrany le fivorim-panafahana lehibe ataonay isaky ny alahady amin'ny 7 maraina sy ny amin'ny 12 ora maraina ka dia anasana antsika rehetra tsy hakanavaka na aiza toerana misy ianao mieza tongava vonjeo ilay fivoriana izay ataonay amin'ny fiangonana Refy Androndrakely fa hitondra fahasoavana ho anao izany fotoana izany. Ankoatran'ny alahady dia manana fotoana ihany koa izahay isaky ny talata sy ny alakamisy. Ireo indray dia samy manomboka amin'ny 2 ora sasany. Misy fampianarana ny tenin'Andriamanitra ary aorianan'ny fampianarana ny tenin'Andriamanitra dia misy vavaka atao an'ny olona rehetra, vavaka fanafahana, vavaka fanasitranana. Anasana antsika rehetra fa efa maro ny tonga nandray fahasoavana, manana anjara amin'izany ihany koa ianao satria tianao anie Jesosy ry ava-malala tena tianao izy ary raha tonga eo amin'ny fiainanao Jesosy ny zavatra tianao tsapanao dia fahasoavana anampy fahasoavana.
ka de manasantsika rehetra ny tenako tompoko natrika an'ireo fotoana rehetra ireo fa tsy haneninanao izany. Raha ohatra moa mangetaheta ianao mba te hiaona aminay manokana ao amin'ny fiangonana Refy Andondrakely isan'andro manomboka ny alatsinainy hatramin'ny asabotsy de mandray olona foana zay zany ao amin'ny fiangonana Refy Andondrakely. Misy mpanompon'Andriamanitra foana ao afaka mandray anao ka aiza misalasala mihitsy manatona ny fiangonana Refy Andondrakely fa vonona nampy anao zay vonona hivavaka ao anao zay. Ny tanjonay ny olona rehetra de samy atsapa avokoa, ahita avokoa fa tena velona Jesosy, tena mbola miasa izy, afaka mitondra famonjena ary afaka manova ny tantaram-piainan'ny olona rehetra izany. Zay no ela tompoko fa andeha isika hiroso avy hatrany amin'ny tenin'Andriamanitra zay ho zaraina amin'ity fandarana androany ity, ka hiaraka hivavaka aloha isika hanotrika ny lohantsika, ametraka ny teny eo anatrehan'Andriamanitra mba ho teny avy amin'Andriamanitra tokoa no ambara eto, ka hitondra fahasoavana, hitondra fitahiana, anova tanteraka ny tantaram-piainanao izany. Ary hivavaka ary isika tompoko. Andriamanitra rainay, misaotra anao indrindra amin'ny anaran'i Jesosy izahay noho ny amin'ity fotoana androany ity indray, zay ahafahako mpanomponao manambara ny afatrao. Tahino ny teninao Andriamanitra, apetrao tao ambavako ome ho any lelan'ny efa mahay, ary tahio ihany koa ny olona rehetra zay manaraka izao fandarana izao androany mba handray fahasoavana lehibe tokoa izy, tsapa ny herinao tokoa hikasika sy hamangy azy, hitondra fitahiana, hitondra vahaolana sy fandresena lehibe eo amin'ny fiainany. Misaotra indrindra tompo amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Eny ary tompoka de niroso avy hatrany tsika amin'ny famakiana ny tenin'Andriamanitra. Raha misy baiboly moa eo akaiky anao eo zany mariny anao de hosokafantsika ny eo amin'ny filazantsara ny soratan'ny Matio toko 12 no ovakitsika androany de eo amin'ny 7:20 misy andiny soratra masina anankiray miresaka hoe amin'ny anaran'i Jesosy, fa ataon'ny olona ahoana ny fiditra ao an-tranony mahery androbany entany raha tsy afatony ny aloha ny mahery de vao afaka androba ny ao an-tranony izy. Fa ataontsika ahoana ny fiditra ao an-tranony mahery androbany entany raha tsy afatotra aloha le mahery zay vao afaka androba ny ao an-tranony isika. Ny nahatonga ny Tompo Jesosy ilaza ity teny eto ity de misy an'ilay lehilahy anankiray ambaran'ny baiboly, raha ohatra ka vakitsika manomboka ary amin'ny 2:20 moa ny tenin'Andriamanitra hoe nisy lehilahy sady jamba izy no mona, zany hoe sady tsy afaka miteny izy no tsy mahita ihany koa izy. Everiko fa olana lehibe tokoa izany ry hava-malala hoe manana maso ihany nefa tsy mahita, manana vava ihany nefa tsy afaka miteny. Olana lehibe. Ny antony satria noho ny fisian'ilay fanaratsy, noho ny fisian'ilay devoly teo aminy no nahatonga azy sady tsy afaka ny mahita izy, noho ny tsy afaka mandre. Sofa teo Jesosy nanafaka azy, sofa teo Jesosy nandroaka izany fanaratsy zay nahajamba sy nahamona azy zany ka nahafahany nahita indray, nahafahany nandre indray, satria zay mihitsy ny sitrapon'Andriamanitra eo amin'ny fiainany mba hahita izy ary mba afaka hiteny ihany koa izy. Nangalariny devoly ny fahitany, nangalariny devoly ny fahafahany miteny, fa isaorina ny Andriamanitra, isaorina ny Jesosy Kristy namatotra izany fanaratsy zany ary namerina izany fahasoavana izany tamin'ity lehilahy ity ka sady afaka niteny indray izy no afaka nahita. Zay indrindra no zany mihitsy no tanjonay ihany koa ny hahatonga antsika rehetra hatsapa fa noharian'Andriamanitra isika mba hiaina finaritra, noharian'Andriamanitra isika mba hiaina amin'ny fiainana tsara, satria Andriamanitra anie sady tsara izy no mpanao tsara. Ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny olona, indrindra ny olona zay
nanolotra ny fiainany ho an'i Jesosy Kristy ry hava-malala, raha araka ny voasoratra ao amin'ny filazantsara zay nisoratan'i Jaona 10 ny 7 de hoe izaho Jesosy ny vavahady, raha iza no idiran'ny olona, zany hoe ny olona zay tonga ao amin'i Jesosy zany dia hovonjena izy ary hiditra sy voaka sady azo hanina. Ny tanjon'Andriamanitra, ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny olona de ny ahatonga ny olona iaina amin'ny fiainana tsara, amin'ny fiainana misy fitahiana, misy fanambinan'Andriamanitra. Ary raha tafaverina ao amin'Andriamanitra ny olona anankiray amin'ny alalan'i Kristy Jesosy de hoy ny Baiboly hoe hiditra sy voaka izy sady azo hanina. Mitovy amin'ilay teny any amin'ny Deutéronomie any zany, Deutéronomie 7:5 manao hoe hotahina ianao raha miditra ary hotahina ihany koa ianao raha mivoaka, zany hoe na inona ataonao, na aiza misy ianao, noho ny amin'ny ianao manana n'Andriamanitra, noho ny aminao manana an' Jesosy dia mety zavatra ataonao, misy fitahiana hatrany ny toerana rehetra zay misy ianao misy fanambinana avy amin'Andriamanitra hatrany, naiza misy ianao izany. Ary marina tokoa zany fa raha i Abrahama manokana de nahatsapa izany izy, nahatsapan'izany Abrahama hoe noho ny fananany an'Andriamanitra ny toerana misy azy de misy fitahiana, ny toerana misy azy de misy fanambinana, ny toerana misy azy de misy fahasoavana lehibe avy amin'Andriamanitra. Ka raha ohatra tsika jereny tantaran'i Abrahama zao amin'ny Genesisy 17 nanana zana-dralahy no niara-nipetraka taminy Lota, zay samy mpiompy izy mianaka ireo, ary nanambe tokoa i Abrahama, nanana omby, nanana ondry maro be. I Lota zana-dralahany ihany koa de nambinina sy nasoavin'Andriamanitra noho ny fiarahany tamin'ny Abrahama mpanompon'Andriamanitra, ka nanana omby, nanana ondry maro be ihany koa izy. Nisy olana ary teo amin'izy mirahalahy satria ny tena marimarina kokoa tsy de hoe tamin'izy mirahalahy loatra fa teo amin'ny mpanompon'izy mirahalahy zay mpikarakaraan'ireo omby aman'ondrin'ireo. Nisy olana satria lasa ohatrany hoe nisy ady, raha nisy ahitra maitso ohatra nalain'ny mpanompony Abrahama de avy ihany koa ny mpanompony Lota hoe zay ny tonga taloha teto, noho izay olana nisy teo amin'izy ireo mpanompo anankiroa reo de tafiakatra tany amin'izy mirahalahy mianaka lehibe zany olana zany. Ary nahatonga ny Abrahama nandray fanapahan-kevitra hoe ohatrany tsy mety ny fiarahantsika mirahalahy mipetraka, fa mety hisy ady ihany nefa tsika olona mpirahalahy ve de hiady. Misy olana eo amin'ny fiainantsika raha disadisan'ireto ankizitsika reto foana ny toy, fa raha no tonga aty amintsika zany ka aleo tonga de soroana, aleo misara toerantsika. De noho tsara ke vakio tsara amin'ny bokin'ny Genesisy io rehefa manana fotoana ianao, ny fanapahan-kevitra niraisin'ny Abrahama zay niresahany tamin'ny Lota hoe raha hianatsimo ianao zay hianavaratra, raha hiankandrefana ianao zay hiatsinanana. Zany hoe Lota mihitsy ny nataon'i Abrahama nifidy zay toerana mety aminy, de tsy maintsy hifidy ny toerana mety aminy moa Lota. Ka nifidin'ny Lota manokana amin'iny faritra nisy an'i Sodoma sy Gomora satria nisy rano tany, nisy hay-maitso mba ahafahan'ny ondry manombo ny mivelona, tany ny safidiny. Fa i Abrahama na ray aman-dreny ary izy tsy izy mihitsy ny nandito hoe aleo anao makary, za makary. Ny Abrahama fantany fa naiza misy azy de velona foana izy, naiza tany andehanany de misy fitahian'Andriamanitra, misy fanambinan'Andriamanitra foana eo amin'ny fiainany. Ka izay mihitsy ny tena sitrapon'Andriamanitra ny amin'ny olombelona anankiray, sitrapon'Andriamanitra indrindra ny olona zay nanolotra ny fiainany ho an'i Jesosy, hiaina amin'ny fitahiana, hiaina amin'ny fanambinana, hiditra sy mivoaka sady mahazo hanina hoy ny Baiboly, hotahina raha miditra ary hotahina raha mivoaka. Ny Galatiana 5:7 de mampianatra zany hoe zay an'i Kristy Jesosy ene taranaka Abrahama zay an'i Kristy Jesosy ene mpandova teny fikasany. Zany hoe rehefa tonga ao amin'i Jesosy isika
de antsoina hoe zanaky Abrahama. Rehefa tonga ao am' Jesosy itsika de antsoina hoe mpandova ny teny fikasana, mpandova fitahina. Amin'ny anaran'ny Abrahama gne no itahinany olona rehetra eto ambonin'ny tany, ka raha lasa taranaky Abrahama zany tsika de ho tahin'Andriamanitra ihany koa ny fiainantsika. Afaka no taranaky Abrahama amin'ny alalan'ny fandraisana any Kristy Jesosy isika tompoko, amin'ny alalan'ny fanenkentsika ny Kristy Jesosy ho tompo sy ho mpamonjy ny fiainantsika mba handova teny fikasana. De hoy ny Baiboly any amin'ny obolana toko folo andininy faharoa amby roapolo hoe fitahian'i Jehovah mampanan-karena ary tsy azo fisasarana ampina. Ny bokin'ny Malakia moa de mampianatra zany ihany koa toko fahatelo andininy fahavalo amby folo, de hitanareo ny tsy fitovian'ny marina sy ny meloka de ny olona zay manompo an'Andriamanitra sy ny olona zay tsy manompo an'Andriamanitra. Hoy ny epistily fahatelo zay soratan'i Jaona amin'ny andininy faharoa, mangataka ny angatahako aminareo lahy de ho salama so ambinina amin'ny zavatra rehetra ianareo, taka ny nanambinana ny fanahinareo ihany. Ny olona ao amin'Andriamanitra, ny olona nanolotra ny fiainany ho an' Jesosy zany de olona tena tokony hiavaka, olona tena tokony ho tahina, olona tena tokony hiaina arak'ilay efa noharian'Andriamanitra azy tamin'ny voalohany hoe hiaina ao anatin'ny fahatsaran'Andriamanitra, ahita ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny voninahitr'Andriamanitra taka ny Abrahama. Ny zavatra misy am'izao fotoan'izao anefa ry hava-malala, maro ny kristianina no tsy mahatsapa izany intsony ary miravoravo tanana tanteraka eo anatrehan'ny fanompona an'Andriamanitra, satria tsy de tena hitany eo amin'ny fiainany intsony zany hoe fitahin'Andriamanitra, fanambinan'Andriamanitra. Ny zavatra tena mampatahotra ara sao lasa manome tsin'ny mpitory-teny hoe zany foana ny an'ny paster, zany foana ny an'ny mpitondra fivavahana, milaza fa misy fitahina, milaza fa misy fahasoavana, nefa efa mba nanandrana ny vavaka ihany a, efa mba nanandrana nanolotra ny fiainako ho an' Jesosy ihany a, fa ohatrany ny teo ihany ny teo, ohatrany tsy de nahita fiovana loatra, tsy de nahita loatra zany hoe fitahin'Andriamanitra na ny fiasa. Maro ny olona mety miaina sy mahatsapa an'izany am'izao fotoan'izao. Eto iam-pandoana ihany koa de tiako no mampahafantatra hoe mety misy ny fizahanttoetra, satria ndraindray koa de amboarin'ny olona sasany ihany ny sainy hoe fizahanttoetra de zahanan-toetra foana, de fizahanttoetra tsy mitsahatra, fizahanttoetra mitohy foana, de ho zahanan-toetra mandrakantitra, de ho sanatria ho zahanan-toetra mandra-pahafaty ve? Ery Davida nge nandalo fizahanttoetra, ny zahanan-toetra Davida. Fa ny Baiboly de mampianatra ao amin'ny Salamo fahaenina amby enimpolo hoe maro ary fizahanttoetra nandalo taminy, ohatra hoe nitondra nentina tany anatin'ny afo, nandefa olona anitsaka ny lohany Andriamanitra sy ny sisa. Fa rehefa avy eo ny Salamo fahaenina amby enimpolo andininy faharoa amby roapolo de hoe nitondra nenta amin'ny fitahiana mahatretra. Ny hafarany zany avy eo de fiainana tsara foana, ny hafarany avy eo de fiainana misy fanambinana, fiainana misy fahasoavana, fiainana misy fitahiana foana. Ka eto ary hava-malala de mitona antsika rehetra fa Andriamanitra de tsy mandainga izy, araky ny voasoratra any amin'ny bokin'ny Titosy hoe fampanantenana ny fiainana mandrakizay zay nampanantenan'Andriamanitra, lay Andriamanitra tsy mahay mandaingy. Fa ny antony mahatonga ny olona nanolotra ny fiainany ho an' Jesosy, mahatonga ny olona kristianina tsy mety tena mahatsapa sy tsy tena mety mahita an'ilay fitahin'Andriamanitra, iverina any amin'ilay teny zay nivakiana tamin'ny voalohany am'izay aho hoe tsy maintsy afatotra ao aloha le mahery, vo afaka androba ny entany ianao noho ny fisian'ny fanaratsy eo amin'ny olona anankiray, noho le fanaratsy mbola tsy voaroaka, noho le fanaratsy mbola tsy voailika, de tsy mahatsapa ny fitahin'Andriamanitra ny olona fa le fanaratsy mihitsy no manao saka, le fanaratsy mihitsy no mangalatra le soa ho azy avy amin'Andriamanitra, ka mahatonga ny zanak'Andriamanitra ao anatin'ny fahakiviana, mahatonga an'ilay zanak'Andriamanitra ao anatin'ny fahaketrahana mandrakariva, mampahery tena mahafotsiny hoe tsy ala aminao a Jesosy, ninona manjo ahy. Androany ry hava-malala zay mandrea, zay mahita am'izao fotoan'izao de te-taonanao hoe afaka niova be mihitsy ny fiainanao, afaka ny tena ho tahina be mihitsy ianao satria manana an' Jesosy ane ianao e. Jesosy le nampanantena hoe miditra sy voaka izy de azo haniny.
Jesosy Kristy Andriamanitra lay nampanantena fa fitahiana mahampanankarena no maniny ho an'ny olona zay manolo tena ho an'i Jesosy. Ka hoy aho hoe afaka ny tena tsapa fahasoavana lehibe mihitsy isika. Fa izao atao ahoana mifiditra ao tranony mahery androbany entany raha tsy afatotra aloha lay mahery zay vao afaka ny androbany ao an-tranony ianao. Ny janona ho jambo, ny janona ho mona hatramin'ny fahafatesany ity lehilahy anankiray ity raha tsy tonga Jesosy Kristy namatotra lay mahery, raha tsy tonga Jesosy Kristy nandresy lay mahery aloha, zay vao namerina n'lay masony sy lay vava zay lasa mona. De tsy afa tahaka izany ihany koa hijanona ao anatin'ny fantrana, hijanona ao anatin'ny fahasairanana mandrakariva ny mpino kristianina anankiray raha tsy afatotra mihitsy aloha le devoly, raha tsy resena mihitsy aloha le fanaratsy zay mpitondra fahantrana, raha tsy afatotra mihitsy aloha, raha tsy resena mihitsy aloha le fanaratsy zay mitondra aretina, mamatotra amin'ny karazana olana maro isan-karazany, mahatonga ny olona verevitra, mahatonga ny olona tsy mety ho tafavoaka amin'ny fiainany. Ataontsika ahoana mifiditra ao an-trano mahery androbany entany raha tsy afatotra aloha le mahery, raha tsy resinao aloha zany le fanaratsy, tsy afaka androbany entana zay nangalariny ianao. Ny Baiboly zao ohatra de mampianatra mitovitovy amin'izany ihany. Ato amin'ny bokin'ny Isaia de mampianatra ny ten'Andriamanitra amin'ny Isaia toko fa 5:20 zao no fampianaran'ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Ndreka vakitsika manomboka amin'ny andininy voalohany ny Isaia toko fa 5:20 hoe izao no lazain'i Jehovah amin'ny voahosiny de Kirosy zay notantanako tamin'ny tanainy ankavanana mba handreseko firenena eo anoloany sy hamahako ny fehikibon'ny mpanjaka, mba hamoahako varavarana eo anoloany ka tsy hirindrina intsony ny vavahady. Androsy eo anoloanao ary andravina ny kitaotaona sy hanoritory ny varavarana varahana ary hanapatapaka ny hidivy de omeko anao ny rakitra ao amin'ny maizina sy ny arenana fenina ao amin'ny mangingina. Mazava be mihitsy io fampianaran'ny tenin'Andriamanitra ny amin'ny Kirosy, mpanompon'Andriamanitra zay vao hositr'Andriamanitra io. Zao no lazain'Andriamanitra hoe andeha ao anoloanao andravina ny kitaotaona, andeha ao anoloanao de inona no ho ataon'Andriamanitra eo anoloan'ity mpanompon'Andriamanitra andravina amin'ny kitaotaona de hanoritory ny varavarana varahana ary anapaka ny hidivy. Raha tsy miravina le amin'ny kitaotaona, raha tsy torotoro rava lay varavarana varahana, raha tsy tapaka lay hidivy, tsy ho tonga any amin'ilay arenana fenina sy lay rakitra ao amin'ny mangingina mihitsy zany ty le mpanompon'Andriamanitra ity, tsy tonga ao amin'ny fitahiana mihitsy ny fiainany raha tsy resy lay fanaratsy, raha tsy resy lay sakatsakana rehetra zay ataon'ny devoly sy ny satana. Ka de mitaonantsika rehetra eto de matsiaro lay tantaran'ny Samson any amin'ny bokin'ny mpitsara toko fa 4:12 hoe tamin'ny fotoana nampiakaran'ny Samson navady vehivavy Filistina anankiray, tamin'ny fotoana nanaovana ny fampakaram-bady nandritra ny 7 andro de nisy ny kilalao an-tsaina moa zay nataon'izy ireo any amin'ny mpitsara toko fa 4:12 any niseho ny tantara. De zao le kilalao an-tsaina nataon'ny Samson tamin'ireo tanoran'ny Filistina niisa 30 lahy hoe ndao no karazana akamantatra tsika raha fantatrareo zao de zao ny zavatra omenareo fa raha tsy fantatra, raha fantatrareo zao de zao ny zavatra omeko anareo fa raha tsy fantatrareo kosa de zao ny zavatra omenareo de natao moa le kilalao an-tsaina ohatrohatran'izao ny fandehan'le izy hoe avao amin'ny mpihinana ny voan'ny hanina, avao amin'ny mahery no ny voany mamy. Inona ny dikan'izany? Avao amin'ny mpihinana no voan'ny hanina, avao amin'ny mahery no voany. Raha olona tsy ara-panahy aloha ahoana moa ny ahafantarany an'izany? Fa ny olona ara-panahy no afaka mahafantatra an'izany hoe inona moa ny mpihinana. Ny mpihinana anie de ny devoly, inona moa ny mpihinana anie de ny lioany, inona moa ny mahery anie de ny lioany. Ka avao amin'ny mpihinana, avao amin'ny liona zany ny voany hanina, avao amin'ny liona zany ny voany mamy. Ary zay mihitsy anefa ny sitrapon'Andriamanitra ho an'ny zanak'Andriamanitra. Ohatra hoe zanak'Israely raha nivoaka tany Egypta de nampanantena Andriamanitra hoe tany tondra-dronono sy tantely. Jesosy Kristy ihany koa de nampanantena fa zay rehetra tonga ao aminy hiditra sy mivoaka
sady mahazo hanina kanefa le hanina ao akibon'ny mpihinana kanefa le mamy ao akibon'ny mahery. Zay le fampanonana nataony Samsona, satria nisy fotoany Samsona raha andeha ho an'ny Timinany amin'ny tanin'ny Filistina andeha hampiakatra an'io vadiny io zany a, de nifanena tamin'ny liona tanora izy sy ny ray aman-dreniny. Io liona tanora io andeha hihinana azy, andeha hihinana ny ray aman-dreniny. Fa noho Samsona moa lehilahin'Andriamanitra, nanana ny fanahy masin'Andriamanitra izy ka de mora taminy namono an'ilay liona. Mora taminy ny namono an'le liona e. Rehefa afaka fotoana teteo aoriana raha niverina tany ray izy tany Filistina ka nijery ny fantin'le liona de jereny indro fa misy reny tantely vangoko tao akibon'ny liona. Nisy tantely de naka izy ary nihinana. De nomeny tamin'ny ray aman-dreniny koa zany. De nihinana izy sy ny ray aman-dreniny satria resiny lay liona. Lay liona zay nambaran'ny apôstôly Petera hoe devoly fahavalonareo mandehandeha taka ny liona mierona mitady zay arapany. Resiny. Ary rehefa resiny le liona, zay no natonga azy afaka nihinana le mamy. De tsy afa-taka an'izany ihany koa ny zavatra nolazain'ny Tompo Jesosy hoe raha zay tonga ao amiko hiditra sy hivoaka sady mahazo hanina. Fa tsy azo hanina zany mihitsy ny olona anankiray. Tsy afaka niaina amin'ny fiainana tsara sy fiainana feno fitahiana zany mihitsy ny olona anankiray raha ohatra ka tsy resiny aloha le mpihinana. De mitovy an'le nolazain'ny Tompo Jesosy ihany zany hoe ataontsika ahoana mifiditra ohatran'ny mahery anefa androbany entany. Ataontsika ahoana ny androbany le fananana zay nangalarin'le ratsy raha tsy resentsika mihitsy aloha le ratsy. Ka eto de mitaona antsika rehetra ry hava-malala mila fanafahana isika. Kristianina ianao mandre am'izao fotoana zao. Nefa tsapanao fa miady ny fiainanao. Efa ela ihany nanomponao an'Andriamanitra. Ankehitriny ary ianao miraviravy tanana. Te handrosa nefa te hiemotra ihany koa. Satria ohatrany tsy de tena hitanao loatra. Ohatrany tsy de tena tsapanao loatra ny mam'ilay fanompona ao an'Andriamanitra. Afaka ny tena tsapany mam'ny fanompona an'Andriamanitra isika. Marina ny tenin'Andriamanitra zay ampianarin'ny mpanompon'Andriamanitra. Marina ny lazain'ny Baiboly fa ny olona tonga ao amin'i Jesosy de tokony ho tahiana izy. Ny olona tonga ao amin'i Jesosy de tokony hanana fiainana tsara izy. Fa raha mbola tsy voafatotra le mahery, raha mbola tsy resy le mpihinana araka ny lazain'ny Samsona, raha mbola tsy resy le fanahy ratsy, de tsy mety tena hatsapa izany ny kristianina. Ka fotoana izao manatona ny fiangonana Refy Androndrakely. Ny fiangonana Refy Androndrakely de hanampy anao, hanafaka anao amin'ny asan'ny devoly zay mamatotra anao ka mitondra fahantrana eo amin'ny fiainanao. Ny fiangonana Refy, fiangonana zay tena miady amin'ny fanahy ratsy andro aman'alina, isan'andro tsy akijanona, manafaka amin'ny olona eo am-pelantanan'ny Satana mba hatsapan'ny olona fa tena marina ny fampanantenan'Andriamanitra rehetra ato anatin'ny Baiboly hoe tsy mitovy ny olona manompo an'Andriamanitra sy ny olona tsy manompo an'Andriamanitra. Manasa antsika rehetra izay, aza misalasala mihitsy manatona ny fiangonana Refy. Averiko ihany ny filazana zay efa nataoko tery am-boalohany hoe ny isan-kalahady de misy fidirana inefatra amin'ny 7 maraina, tena délivrance spéciale. Anafahana antsika rehetra, tongava fa ho afaka ianao, ho resy io fahantrana zay mahazo anao io, ho resy io ozina zay mahatonga anao verefitra tsy mety tafavoaka io. De tsy afa-taka zany koa ny amin'ny 1:12 maraina. Ny amin'ny 7 moa de misy fampianarana ny tenin'Andriamanitra ary arahana vavaka fanasitranana marobe ny marary efa sitrana tao ary ianao marary mandray. Tongava amin'ny alady zao fa ho hitanao ny fahasoavan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. De ny hariva moa amin'ny ray sasany iny tsy miova. Eto ihany koa de manararaotra satria mendraikitra ny sampana Refy Androndrakely any Maroantsetra moa ny tenako. Ny fiangonana Refy ao Maroantsetra de ao Kikandrefana. Ny Kikandrefana ho antsika vahoakan'ny Maroantsetra zay manaraka amin'ny Canal 7 zany. Ao Kikandrefana ny fiangonana Refy ao Maroantsetra. Amin'iny lalambe mirorona mandeha amin'ny collège Zalatany iny akavian-dalana eo misy trano vato zay eo 3 lohany. Varavara mpitaratra io zany, ao ny fiangonana. Tongavitsika
fa faly mandray anao zay ary vonona ivavaka maro ny olona efa tonga tao nandray fanafana voafatotry ny tromba nampanitrainy ny tromba nisy lasa lefaka mihitsy noho ny tromba misy narary ny aretina tromba fa isorina ny Andriamanitra ho azy rery ny voninahitra fa zay tonga tao de nandray fanafahana avokoa na famisavidy na inona mahazo anao tongava fa vonona ndray anao izay fiangonana refy. Ny fotoana moa manapoetra efa tapitra sady ny fotoanantsika ka ivavaka am'izao fotoana zao anao zay manaraka ny fandarana marary ve anao ivavaka ao anao de hitanao fa isy fanasitrana nataon'Andriamanitra eo fiainanao apetrao amin'ny faritra marairay anao ny tananao fa ivavaka ao anao raha ao anatin'ny tsy fahasalamana ianao am'izao fotoana izao ivavaka arsika tompoko. Andriamanitra rainay misaotra anao indrindra amin'ny anaran'i Jesosy izay ny amin'ny fotoana androany indray zay mbola nafana nanatanteraka ity fandarana ity apetraka eo ampelantananao reo olona zay manaraka ny fandarana hitanao ny mametraka ny tanany amin'ny faritra zay marary azy mamindrafo aminy Andriamanitra oka hikasika azy ianao androany roahako amin'ny anaran'i Jesosy ny aretina rehetra roahako amin'ny anaran'i Jesosy ny rofo rehetra miala amin'ny vatantenan'ny olona fasitranina amin'ny anaran'i Jesosy olona marary io afana amin'ny anaran'i Jesosy izy ny manana olana tononoka eo amin'ny fahasoavana lehibe avy amin'Andriamanitra mba tsy niala maina tokoa izy nanaraka nyity fandarana androany ity fa ny fitahinao de eo amin'ny fiainany misaotra indrindra tompo amin'ny anaran'i Jesosy amen. Zay ary tompoko ny fandarantsika androany de mametraka ny veloma finaritra ho antsika rehetra ny tenako veloma tompoko. Eo afaka va ianao? Eo afaka va ianao? Fandarana iarana fiangonana refy androndra kely